Falemarabadtsika rehetra tonga soa indray ato amin'ny journal de l'économie amin'ny ity anuity. Anaraka fanadihadiana fotsika aty amin'ny tapany voalohany ary any amin'ny tapany faharoa dia andray vahiny. Rahantsika rehetra izay fanadihadiana izay. Zone économique spéciale na ZES. Azony Madagasikara tombony ve? Inona ireo teboka ina mikasika ny fanekeny Madagasikara ny fampiaran'izany eto amintsika. Ireo no fantanina napetraka ny rehetra tato anatin'ny volana maro mikasika ny ZES. Raha toka lany teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalampandrenana, ny lalàna momba ny faritra ara-toekarena manokana, izay tapaka tamin'ny fanapakevitra laharana faharoa amby roapolo tsipika HCC D3 ny faha 12 ny volana aogositra lasa teo. Maro ireo mpiantsehatra mpahay toekarena, olon-tsotra, fiarahamonim-pirenena sy ny maro hafa no nitsikera izany. Ho aneo anivon'ny Krema ohatra, manala sala raha toka ahafana manainga ny ara-toekarena ny fampiarana ny ZES. Tsy le ZES amin'ny maha ZES azy ny ratsy. Zay aloha zany aloha tokony mazava ho an'ny olona rehetrarehetra zany. Satria programma économique io. Ahafana satria be dia be koa ny firenena mampiasa ny ZES io. Efa mihoatra ny zato angamba ny firenena mampiasa le ZES. Fa ny ady-hevitra tao anatin'le famolavolana ny ZES angamba mety misy olana ary mety ao anatin'le memorandum angamba misy recommandation vitsivitsy napetraka anay ao anatin'ilay ZES. Anisan'izany zao ny recommandation napetraka dia amin'ny expropriation le olona napetraka amin'ilay tany. Zany hoe tsy mazava tsara zany le contenu mikasika an'ilay expropriation. Eo amin'le fomba nametrahantsika an'ilay ZES angamba no mety nefany amin'ny lafiny ara-toekarena tsisy zavatra tena hoe exact zany. Fa misy hatrany ny évolution zany, misy hatrany ny ady-hevitra. Satria ny tantsika dia tsotra na inona programme économique zay eto Madagasikara, ahoana ny hazahoany malagasy tombony. Fa tsy le olona mpampiasa volana no mahazo tombony na bebe kokoa amin'ny zavatra zay. Zay any no fatako an'izy ZES hoe ohatrany hoe ahetsavanana ny ho an'ny be sy maro anatin'le ZES. Satria ny antony fa ny ZES hoe ahafaha io zany anisan'ny programme économique mety ahafahantsika manosika lavidavitra kokoa ny lafiny ara-toekarena. Ary le ZES nge tsy hoe Madagasikara ray manontolo dia mety novana ZES daholo. Misy toerana stratégique no anovana le ZES. Fa ny ady-hevitra tao anatin'le namola volana ny lalàna mikasika le ZES tokony azo atao tsara ny miady-hevitra amin'ilay fanatsarana n'ilay ZES ka mba hisiny retombées économique ho an'ny firenetsika. Firenena isan'ny nampiatra ny ZES ohatra i Chine nanomboka ny taona 80. Ho an'ny mpahay toekarena nahafana nampanainga ara-toekarena ny Chine ny ZES no ity farany izay nahazoany firenena tombony betsaka kokoa na tombontsoa mitovy noho ireo firenena hafa nanao ny fifanarahana. Tsy mipetraka nefa izay fifanarahana ahazoana tombontsoa mitovy izay eto amintsika. Araka ny fanazavan'ny mpandalana anontaniana, ireo vahiny no mety ahazo tombony lavitra noho i Madagasikara amin'io fifanarahana io. Tonga soa indray ato amin'ny tapany faharoa ny fandaharana. Araka nambara teo dia andray vahintsika ato amin'ny journal de l'économie. Tsy izany fa andray matoa Zarvement Vacher izay eo anivon'ny MDE. Miarabanao tonga soa eto amin'ny fandaharana. Miarabanao, miaraban'ny mpieno ary miaraban'ny technicien. Araka ny fanadihadiana hitantsika teo moa dia mikasika ny ZES na ny zone économique spéciale no resantsika amin'ny ity anuity. Fantaniko voalohany avy hatrany angamba hoe inona marina moa zay hoe ZES zay. Ny zone économique spéciale na hoe ZES zany lalàna anankiray zay ataontsika hoe miala amin'ny lalàna fehizoro ataontsika hoe rano be sy maro. Zany hoe misy dérogation BDP zany sy tombontsoa BDP azon'ireo orinasa vahiny ao anatin'ny ZES zay mety mifanohitra ihany koa amin'ny tombontsoan'ny teratany malagasy. Raha tato moa dia niteraka reza be mihitsy zay hoe ZES zay teto Madagasikara mety hoe inona marina ny impact n'izay na fiantraikany eo amin'ny hoe fandrosoana ara-toekarena sy ho an'ny Madagasikara manokana. Le izy angamba zavatra tsotra. Raha jerevantsika fotsiny zao ny andininy fahafito amby folo amin'ilay lalàna anatin'ny ZES dia amin'ny teny frantsay moa le izy dia ho teneniko amin'ny teny frantsay hoe ny prérogative régalienne de l'État afaka afindra any amin'ny ZES. Zany hoe ny fahefan'ny fanjakana malagasy zany afaka afindra
any amin'ny tompony andraikitry ny ZES. Zany zao dia efa olana lehibe. Anisan'ny olana lehibe ihany koa dia hoe raha jerevintsika ny andininy fa 7/50 sy ny andininy fa 3/70 amin'ny lalàna mikasika ny ZES dia raisina ohatrany hoe firenena ivelany na hoe extraterritorialité zany. Raisina ohatran'ny firenena ivelany le toerana misy an'le ZES eto Madagasikara ka misy aba, misy douane ny fifandraisana amin'ireo orinasa ao anatin'ny ZES sy ny firenena malagasy. Nefa izy ao anatin'ny firenena malagasy. Ny jeresana ihany koa raha raisina koa ny andininy fa 7/20 sy ny andininy fa 4/20 dia mbola mame fahefana ihany koa zany hoe misy dérogation amin'ny droit commun foana zany. Zany hoe rehefa jerevana zany le izy ny resaka fananantany moa zany tsy resahantsika. Ny fananantany anie ny arenatsika malagasy sisa dia ny fananantany. Ny olana zany ny politika amin'ny fanjakana ahafahan'ny malagasy manabevoan'le tany tsy misy. Dia amena fahefana foana zany ny vahiny ho azy tany mora eto amintsika. Le izy anie raha jerevana tsara zany le ZES hoe aleo angamba le izy ampidiritsika ao anatina stratégie ataontsika hoe akapobeany. Ny ZES zany ny firenena tony Maurice zany tena miady mafy azahoana ny ZES. Ny tany maorisianina zany efa metery. Dia rehefa metery Maurice mitady tany izy andefasana an'ireo orinasa maorisianina hoe ataontsika hoe mandoto tanàna ohatra hoe secteur textile makaty amintsika. Dia zareo tahitazona ny ataontsika hoe ny secteur azahoan'zareo valeur ajoutée be, ohatra ny secteur financier, ohatra ny secteur nouvelle technologie, zany hoe ny informatika zany manodidina ny informatika. Dia izy zany mila firenena Madagasikara zany io hoe andefasany an'ireo le industrie ataontsika hoe industrie polluante aty amintsika. Le izy tombontsoa atsika ve no anatin'izay satria hoe fa tombontsoany vahiny le izy. Ny vahiny zany mahafantatra ny tombontsoany. Fa tsika malagasy ve tena mahazo tombontsoa marina satria araka le teneniko teo hoe miala amin'ny droit commun zany na hoe miala amin'ny lalàna misy amin'ny resaka orinasa eto Madagasikara, fandrarana eto Madagasikara ny zone économique spéciale. Dikan'izay zany fanontaniana zany mipetraka ary zay mihitsy zany ny olana lehibe mipetraka mazava ve ny vina ny fitondram-panjakana amin'ny resaka famokarana eto Madagasikara. Misy paikady ve ny mpitondra ahoana ny lara-pame atsika. Ny olana lehibe hoe ahoana fipetraka ny fotodrafitrasa ao nivon'ny fanjakana. Raisitsika zao nanao sinitsika namena ny maorisianina hoe anaovan'ny zareo ZES ny ary amin'le hoe zone industrielle any Ewala. Ny fanontaniana mipetraka anie rehefa anao an'izay maninona moa tsika tsy manao politika ahafahana manohana ny orinasa tsy miakina malagasy hoe ataontsika hoe amokatra. Fa maninona moa tsika hoe tena miankin-dota teraka amin'ny aniviany ivelany. I Maurice anie tamin'ny fotoan'andro tamin'ny zareo namorona ny zone franche tamin'ny fotoan'androny. Ny tereny maorisianina hoe 520 isan-jatony ny petrabola ao anatin'le orinasa na hoe ao anatin'ny capitale zany ny tena resahako io hoe tsy maintsy amena ny zareo maorisianina. Ny atsika anie tsisy an'izany nga tereny reo orinasa reo hoe 520 isan-jato tsy maintsy amena ny teratany malagasy. Le izy zany hoe ohatra miendrika le izy colonisation économique vaovao le ZES. Magaga vao fe atsika ve modernisation économique ny ZES io hoe inona marina ny tombontsoa Madagasikara dia inona ny tombontsoan'le vahiny. Fa raha fijeriko azy miala tsiny miala fondro amin'ny technicianina économiste gasy
fa avoy aloha ary ny raha hoe nareo manaika idiran'ny CDES eto de ozy zao hoe avoy ary modélisation économique de profoy en modélisation économique fa hoe tompontsoatsika malagasy io amin'ny lafiny etra amin'ny lafiny fidiram-bola amin'ny lafiny famokarana amin'ny lafiny fifezan'ny malagasy ny ataontsika hoe ny asa na hoe transfert de compétence zany aminareo mbola tsy voafehy zay hatri miala tsiny fa tsy misy fifezana an'izany faly fotsiny tsika manao copie-coller amin'ny avy any ivelany vononany amin'izao fotoana zao ty fireneny ty amin'ny copie-coller hoe itsika zany tsy mazava amintsika kory ny resaka etra tsy mazava amintsika kory hoe amena zany avantage lehibe mihitsiny ny orinasa vahiny anatin'le CDES fa ny any fanontaniana foana apetrako de hoe manana politika ave ny fanjakana anapina ny orinasa tsy miakina malagasy tsy misy io ny asa reo amin'ny artisanat samihafa tsy misy io itsika zany ivaritena foana amin'ny vahiny fa tsy mametraka hoe ahoana maninona moa tsika raha mamorina CDES ary de hoe ny orinasa malagasy atao anatin'ny CDES io tsy mandoetra ka maninona zay tsy foronitsika hoe asivo ary zone économique spéciale de ny orinasa malagasy any eo de reo orinasa malagasy reo mandritry ny 10 taona tsy mandoetra rehefa ao anatin'ny famokarana zay indrindra hoe mety hoe ahoana fahitanareo ny condition an'le hoe apetraky le hoe ZDES arak' zay le resahako zay raha raisinao any andininy fahatelo amin'ny fitopolo sy fa 7 amin'ny dimapolo de hoe extraterritorialité zany hoe firenena ohatrany hoe firenena hafa ivela Madagasikara zany le ZDES raha pito zany afaka misy ZDES BDB to zay karazany hoe firenena hafa mihitsy ny ivela Madagasikara averiko tsara fa am'le andininy fa 7 ambin'ny folo anie averiko tsara fa ny prérogative régalienne de l'État zay le misoratra ao anatin'le izy de afaka transférena makany amin'ny ZDES tsy colonie ve ny anaran'izany inona moa natsiona hoe colonisation ka miala tsiny miala fondro fa famarotana tanindrazana zany mendrika famarotana tanindrazana raha le ZDES misy amin'izao fotoana zany hoe mikasika ny resaka décollage économique satria izy teboka ndresahana hoe mety ho tombontsoa zay mety hoe mitombona ve zay ho anareo zay resaka hoe zone économique tsy mitombony zany hoe ny fanontaniana mipetraka inona daholo ny instrument apetraka ny fanjakana malagasy amin'ny famoronana asa amin'ny famoronana orinasa amin'ny famokarana amin'ny afahan'ny malagasy mivelatra amin'izany sehatra rehetra zany tsy misy anie ohatra fotsiny zany ameko ary averimberiko matetika hoe rehefa nisy zany les conférences des bailleurs et des investisseurs tany Paris laza zareo tany fa société financière internationale la filiale ny banque mondiale amea 330 millions de dollars hoe anapina ny sehatra tsy miakina batenenao izy sehatra tsy miakina malagasy na zan'io raha ohatra fotsiny zao raha raisitsika ny faritra 2 eto Madagasikara ka zaraina amin'ny faritra 2 le 330 millions de dollars zany hoe mame eo amin'ny 15 millions de dollars eo zany hoe ananganatsika hoe société financière de capital risque de hoe anapina ny malagasy te hiditra amin'ny sehatra famokarana eto Madagasikara fa maninona moa tsika tsy zany ataotsika fanontaniana mipetraka hoe io voly io lazaina fa hoe hoe amenatsika malagasy anoanana ny secteur privé malagasy fa secteur privé malagasy izy nazo tao anatin'le 330 millions de dollars fa fatarako azy vahiny aloha zao nefa nazo ka le olana zany ny politika amin'ny fanjakana de vahana fotsiny amin'ny vahiny Madagasikara mila ny investisseur direct étranger aleo azava ny resaka fa kosa hoe ty famezana tombontsoa manokana sy miopapana foany ty amin'ny vahiny anefa ny malagasy tratra amin'ny pression fiscale zato isan-jato ny rehefa mindram-boly tsika any amin'ny banque ny frantsay mindram-boly izy any Frantsa mise à disposition guichet Madagascar 3,5%.
mauricianina mindrambola izany maurice ny mpandrara mauricianina mise à disposition guichet Madagascar entre 4,5 à 6,5%. Ny antsika any amin'ny 18%. Ny mindrambola ny teratany malagasy amin'ny banky eto satria banky eto Madagascar banky vahiny avokoa. Le fitondram-panjakana malagasy varotra tanindrazana fotsiny ny ataony tsy misy mihitsy ny politique. Ilaitsika ny investisseur direct étranger. Tsika miara-miasa amin'ny vahiny 70% ny vola ampiasain'ny fanjakana malagasy fanampiana avy any ivelany ny fandramam-bola avy any ivelany. Fa na dia zany ary tsy tokony varotena ohatran'izay fotsiny tsika fa tokony hanana politika mazava. Feno zay fanazavanao zay sorana ihany koa ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau-ny Cool TV tamin'ny Tia Nuit. Misaotra mpieno dia misaotra anao. Ie dia izay indray no namarina ny journal de l'économie tamin'ny Tia Nuit. Amin'ny herinany toy izao dia aloha hevitra hafa no entina aminao mendraka ny veloma mandrapitafa veloma.